Eksodosy, toko faharoa 22. Raha azo manambotra aminy ny mpangalatra ka asiana ho faty, dia tsy hisy valin-drà amin'izany. Fa raha tratry ny masoandro miposaka kosa izy, dia hisy valin-drà ihany amin'izany. Hanonitra tokoa izy, ary raha tsy manana na inona na inona, dia hamidy izy noho ny halatra nataony. Raha hita marina velona eo aminy ny halatra, na omby, na boriky, na ondry, na osy, dia hanonitra roa heny izy. Raha misy olona mampitondraka amin'ny voly na tanim-boaloboka, fa alefany handeha ny bibiny, ka homana ny volon'olona izany biby izany, dia amin'ny tsara indrindra ao amin'ny sahany, ary amin'ny tsara indrindra ao amin'ny tanim-boalobony no hanonerany. Raha misy afo mirehitra ka mahazo ny tsilo, ka may ny antontam-bary, na ny vary maniry, na ny saha, dia hanonitra tokoa izay mampirehitra ny afo. Raha misy olona mampitahiry vola na fanaka ny namany, ka angalarin'ny sasany ao amin'ny tranon'ilay olona izany, raha hita ny mpangalatra, dia hanonitra roa heny izy. Fa raha tsy hita kosa ny mpangalatra, dia hoentina eo anatrehan'Andriamanitra ny tompon'ny trano mba hizahana na naninjitra ny tanany na naka ny fananan'ny namany izy na tsia. Ny amin'ny zavatra ifandirana rehetra, na omby na boriky na ondry na osy, na fitafiana na zavatra very izay ataon'ny olona ho azy, dia hoentina eo anatrehan'Andriamanitra ny tenin'izy roa tonta, koa izay helohin'Andriamanitra dia hanonitra roa heny ho an'ny namany. Raha misy olona mampitahiry ny namany boriky na omby na ondry na osy na biby fiompy hafa ka maty izany na maratra na roahana ka tsy misy mahita, dia fianianana amin'i Jehovah no hitsarana azy roa tonta, ahafantarana na efa naninjitra ny tanany ka naka ny fananan'ny namany ilay anankiray na tsia, ary eken'ny tompony izany, dia tsy hisy onitra. Fa raha nangalarina tany aminy tokoa izany, dia hanonitra ho an'ny tompon-javatra izy. Raha voaviraviram-biby izany, dia hitondra azy ho vavolombelona izy, tsy hanonitra izay voaviravira izy. Ary raha misy olona mindran-javatra amin'ny namany, ka simba na maty izany, nefa tsy mba teo aminy ny tompon-javatra, dia hanonitra tokoa izy. Fa raha teo aminy ihany ny tompon-javatra, dia tsy hanonitra izy, ary raha zavatra ahofa kosa dia vitany hofany izany. Ary raha misy olona mitaona zazavavy izay tsy voafofo ka mandry aminy, dia hanome harena azy izy mba ho vadiny. Fa raha mandà tokoa ny rainy ka tsy manome azy ho vadiny, dia handoa vola ralehilahy araka ny harena fanome zazavavy hampakarina. Aza velomina ny vehivavy manana ody. Izay rehetra mandry amin'ny biby dia atao maty tokoa. Izay mamono zavatra atao fanatitra amin'andriamanitra hafa afa-tsy amin'i Jehovah ihany dia ho voaozona. Aza manao izay sarotra amin'ny vahiny na mampahory azy, fa efa mba vahiny tany amin'ny tany Egypta ihany ianareo. Aza mampahory ny mpitondra tena sy ny kamboty akory ianareo, fa raha mampahory azy na amin'inona na amin'inona ianao ka mitaraina amiko izy, dia hihaino ny fitarainany tokoa aho, ka hirehitra ny fahatezerako, ary hamono anareo amin'ny sabatra aho. Dia ho mpitondra tena ny vadinareo, ary ho kamboty kosa ny zanakareo. Raha mampisambo-bola ny oloko izay malahelo eo aminao ianao, dia tsy ho toy ny mpampanana vola aminy, fa tsy hampandoa zana-bola azy ianao. Raha maka ny lamban'ny namanao an'ny tsatoka ianao, dia hampodianao aminy izany, raha mbola tsy milentika ny masoandro. Fa izany ihany no firakofany sady fitafiany amin'ny hodiny, ka inona no ho entiny mandry? Ary raha mitaraina amiko izy, dia hohenoiko fa mamindra fo aho. Aza miteny ratsy an'Andriamanitra ianao, na manozona ny mpanapaka ny firenenao. Aza atao ela vao manatitra ny santatry ny vokatrao sy ny fisotronao, ny matoa amin'ny zanakao lahy dia omeo ahy. Izao no ataonao amin'ny ombinao sy ny ondry aman'osinao, hafitoana no hitoerany ao amin'ny reniny, ary amin'ny andro fahavalo no hanateranao azy ho ahy. Ary ho olona masina ho ahy ianareo, koa izay hena voaviraviram-biby any an-tsaha dia tsy hohaninareo, fa harianareo ho an'ny amboa izany.